Kolo FM manolotra ho anao Lay alana tandolo, tantara nosoratan'i Ideal Andrianiaina. Ho velomin'i Faly, Rakoto, sy Nez. Miaraka amin'ny Ny Ravo, Sofaniry, Ny Antsa. Mandray feo, Fenohasina. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Manantontosa, Djihad. Andro voalohany. Dera! Dera! Andao amin'izay lesy oa dia efa alina anie ny andro e! Tohizana rahampitso indray raha mbola te hisotro elah. Ndà hody ka! Lety e! Zay, zay no tena mahatsiravina aminareo zay a! Io maikamaika ny hody, hody io ihany. Avy aloha rangaha ny bandy mba mbola hisotro aloha. Ka efa alina anie lesy izao andro izao e! Ndao moa lesy Dera a! Zany foana, hody, hody. Tsy hetra akory izay antony anarahan'ity ahy ity raha maikamaika ny hody ohatr'izany. Dera a! Mba miangavy anao re ndao hody a! Ok ary, hody tsika. Ndao. Oay lety e! Fa lasa aiza indray le varavarana ty? Aty letsy a! Fa aiza koa ary ialahy izany? Ho avy e! Tena efa mamarina zany. E! Tena samy fahamaizinan'ny andro le aza. Tena tsy ahitana lalana tsony ty. E! Dera! Aty hoa fa ho aiza ary elah zany? Ordera! Inona foana rangaha? Ka diso lalana anie tsika e! Tsy ity mihitsy ilay lalana mankany amintsika. Fa diso lalana ahoana? Ko zany. Diso lalana ahoana ry zalahy? Dia mankaiza ity lalana alehantsika ity raha ohatra ka tsy mankany an-trano a? An? Ka tena tsy fantatro lesy a! Elah angamba mety mahalala an'ity toerana ity. Za anie mbola vahiny e! Lety e! Aza e! Oh, ay lety e! Fa ahoana e? Fa tena ahoana ry Dera? Tena aty Antandroy ity toerana misy antsika ity. Maninona? Tambelo sy kalano. Ah! Izany ve? Tena matahotra aho ry Dera. Ndry akaiky eo. Oay! Fa inona io zavatra ohatran'ny fotsifotsy io ry Dera? Aiza e? Io e! Tena lolo ty marina. Ah! Eh, andro haingana ihany eto amin'ity toerana ity fa tena lolo. Haingana rangahy. Ndao ary e. Tena marina mafy raha tsy manenjika anay ilay izy marina. Dera! Dera! Mihazakazaka manenjika antsika iny ilay zavatra. Dera! Haingana ianao rangahy fa le toaka rehefa mitady hisava. Aty ny lalana. Tena loza ity marina. Izany raha tsy tena ny zavatra mitoaka ny sotroko ity. Tena loza ity fa mbola manenjika anay aty afara aty ihany le zavatra teo marina. Haingana ianao ry Sarah! Haingana hoa! Eny lesy a! Fa aiza ity ala misy antsika ity ry Dera? Ah, samy tsy misy mahalala tsika izao. Fa mangina aloha ianao e. Dia inona izany no ataontsika e? Fa hoe mangina aloha. Andao amin'izay hiala ato amin'ity ala ity aloha. Haingana ianao e, aty ny lalana. Eh. Hein? Aiza ilay lampy tany aminao iny aloha hitsilovana ny lalana fa tena maizina ko. Ka ilay izy aho votsotra tety an-tanako tamintsika sy ianao nandositra iny ko. Lety e! Ty rangahy tena sipa mandreraka mihitsy e. Dia aza mifanome tsiny aloha raha ohatra hoe mahavoahitsaka maloto any e. Andao arao fotsiny e. Dera, reraka be aho. Ah, ka tsika ange ry Sarah mbola tsy tafavoaka ato anaty ala ato e. Herezo aloha. Ka na izany aza lesy a, olombelona ny tena mba mahatsiaro reraka ihany. Sady noho ny fizirizirian'ilay ihany anie no anton'izao e. Aza mifanome tsiny ry kala. Ianao koa nge tokony mba nandinika hoe tsy izy iny lalana nizorantsika iny e. Zao ty lasa tonga aty amin'ny toerana tsy fantatry ty intsony tsika. Ka za nefa nitsotra tamin'lah hoe zaho ah vahiny e. Hum, mangina rangahy. Sady mitsangana amin'izay aloha ndry fa maika no tafavoaka ato anatin'ity ala ity ingahy. Ah, andraso kely aloha lesy ka. Ay, eo zany ianao sy mifankano aina aloha raha ohatra ka hoe tsy mbola handeha. Lasa fa za tsy afaka ny hijanona eto zany. Ay, Dera, Dera, andraso moa lesy ah. Ka andohara fa maika ahy e. Eny ary e. Tena marina raha tsy tena mbola visana zany. Dera ity tsy manaiky ny mba hijanonana kely akory. Fotaka io aloha fa dia esory dieny izao aloha ny kiraro a. Sao dia hifanome tsiny eo indray mantsy. Eny re a. Dera, mba sintomy kely azafady fa tsy afaka e. Shh, le ty eo ary e. Tena naninenako mihitsy rangahy mitondra an'ity sipa ity taty ka. Ela izay nisotroako toaka izay fa tena tsy mbola sendra zavatra ohatran'izao mihitsy e. Noho ny fanarahanao aty ahy mihitsy izao angamba no anton'izao. Hatrizay za rery foana no nandeha irery nefa tsy mba sendra zavatra ohatr'izao mihitsy. Fa za ahoana koa lesy a? Ka zany ko, tsy hitako mihitsy koa nge ny antony tokony nanarahanao aty ahy e. Efa hiteny impiry aminao mba hijanona. Hum, zao moa ny vokany ko. Ary haingana rangahy. Kolo FM nanolotra ho anao. Lay alana tanin-dolo. Tantara nosoratan'i Ideal Andrianiaina. Novelomin'i Faly, Rakoto, Sinèse. Niaraka tamin'i Sofaniry, Niravo, Niantsa. Nandray feo feno hasina. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Nanantontosa Djihad. Cool FM 88.8. La radioactive.